Faly miarabantsika rehetra indray. Androany alatsinainy. Aiza daholo tsika rehetra. Resadresaka indray tsika androany. Ny vaovao moa zany dia tsy lany fa dia misy foana isan'andro ny vaovao. Miarabantsika rehetra indray amin'ity andro anio alatsinainy ity. Tsy lany ny vaovao fa dia samy mihaino eto indray tsika. Sady mipartage. Mikasika ny samborana ny Raolodinina. Zay ny zavatra resantsika eto. Maromaro izy ato ezahantsika atao fohifohy ihany. Samborina zany moa Raolodinina rehefa tonga avy any ivelany izy nitsabo tena tany dia tonga atao Madagasikara dia nisamborina. Dia rehefa nisamborina izy dia niteny ny filohan'ny antenimieram-pirenena hoe mbola tsy afaka ny manala ny immunité-ny izy satria mbola tsy tonga any amin'izareo tsy nandefa atany amin'izareo ny fitsarana. Dia moa ave alohan'ny isamborana ny olona anankiray manana immunité, tonga dia samborina ve ilay olona voasorina zay sa asorina zay aloha mba hahafahana misambotra azy? Zay zany ny zavatra tsy haiko, tenenareo amin'ny commentaire eo. Mbola tsy tonga any amin'ny assemblée hony mba hahafahana manala ny immunité-ny. Samborina zany ho ilay olona aretena zay voasorina ny immunité-ny. Zay ny tsy haiko izay zavatra zay. Amiko dia nisy zavatra tsy nikaola tao ny ministra fitsarana sy ny ao amin'ny assemblée nationale. Efa manaonao fahatany zany zareo ao. Teo zany vao tonga saina ny président ny assemblée nationale hoe raha misy tokony ho samborina kay ireo manodidina anazy ireo. Maninona moa zany raha ohatra ka hisambotra ny olony orange ihany ianao? Ny fahafantarany Raolodinina zany dia menasinasy manaboaka basy iny dia comédien. Ny komikana dia be vava. Fa za mbola tsy nahita hoe affaire nataon'ny Raolodinina tena hoe grave nanodikodim-bola be. Afaka teneninareo moa zany raha ohatra ka teneninareo amin'ny commentaire raha nisy zany zavatra zany. Maninona zany tian'ka Roberto tsy samborina? Olony orange koa ne izy. Fa dia filoha sy teny izao mifandray tanana aminazy. Sa ve cause samby atsimo? Cause tuliara ve dia tsy samborina izy? Zay nataoko hoe tonga saina tampoka izy fa raha tokony samborina zao tiano kahina. Samby nanao fahotana mahafaty tao daholy. Raha par rapport amin'ny Raolodinina. Nefa dia io présidensité mifandray tanana amin'ny tian'ka Roberto io. Tian'ka Roberto zany nga mahasamy teny amin'izao. Jery fotsiny. I base toliara ny dradradraina ny tenen'ny tian'ka Roberto tsy hoe saika ataon'zareo tao. Saika anao forcé mihitsy ry tian'ka Roberto iny any base toliara dia sy teny izao mihitsy ny tena nanakana tsy nanaiky jusqu'au bout. Zao manao base toliara tsy miteny tian'ka. Ary ny filohan'ny antenimieram-pirenena mamadika zany ary zany ho vary mada mba andrebirebena ny sain'olona. Raha misy ny tokony ho samborina ohatran'ry Ravelonarivo reny, centaine de milliards zany nahodikodiny zany olona zany. Centaine de milliards. Fa dia izy ny conseil PRRM. Reny zany tokony samborina. Raha misy tokony ho samborina ry ontina realy zany. Mahazo place tsara ao amin'ny présidence. Zay mahatonga na miteny manomboka aminao aloha ny fiovana. Faza forcena hiova ilay olona. Fa ny fiovana fantatrao moa zany ny fanovana fantatrao na ny fanavazana fantatrao dia ovana teny tsy miteny frantsay intsony fa tokony miteny malagasy dia fitafy malagasy. Dia novana ohatra amin'ny lamba fotsinao iny mijanona amin'ilay teny miaramila iny ianao fa adinao ohatra amin'ny lamba fotsy. Zay moa zany ilay fanovana eto. Raha misy tokony olo samborina tatsimo daholo zany ary tena realy zany raha misy tokony olona samborina dia maharanty reny. Zay nataoko hoe sao dia hoe cause avy any atsimo dia hodiana tsy hita ilay zavatra nataon'ireny olona reny. Maharanty zany tena olona mpambotry firenena gravy. Fa dia hodiana tsy hita fotsiny. Dia Raolodinina ry no mamaika anao.
Roberto moa tsy kitianao satria samy avy any atsimo. Zay zany zavatra mba hain'ity fitondrana ty. Rony Real zany tena anisan'andrepaka zany. Fa avy any atsimo izy de mena place goavanao amin'ny présidence ao. Zay zany zavatra mahagaga amin'ity fitondrana ty. Alohany anenjika olona anankiray anao, fataro no manodidina anao ary manomboka aminao koa. Zay na tonga nareo rehetra ao mihitsy nareo no tokony miditra any amponja, fa tsy ny ankizy mitaky ny fanovana tena marina araky ny fanarahana. Manomboka aminareo ao. Io zao ny influenceur zao a. Entina mandeha mitsangatsangana any Russie. Misy influenceur fizy izy ao moa. Hainareo mihitsy le manampim-bava olona satria moa ny olona mbola tsy nandeha tany Russie mba te hijery tanàna hitsangatsangana de gatena zany reny mba nidinany vavany reny. Zay zany sisa ny farafahaizanareo manakombona amin'ny vavany sy reny le mitabataba foana amin'ny réseaux sociaux. De tambatambazareo entinareo mitsangatsangana any Russie. Enjana le fanavaozana. Enjana. Hainareo hoe iza moa zaza malagasy tanora tsy te hitsangatsangana ny velany zany. Fa niriny tanora malagasy zany mba mandeha mitety firenena. Fatarao hoe tsy mantra le gasy tsy manana fahefana mandeha manao vakansa any ivelany na mandeha mitsidika firenena anankiray de lalaovinareo amin'izay. Misy le vola ao a. Misy le vola ao, zay zany le fanovana zay. Tsy hainareo mihitsy manavaka hoe inona ny priorité tokony atao. Rehefa tsara ny tantana, misy asa ao, mahazo asa daholo ny tanora, afaka mandeha mitsangatsangana. Fa ny anareo entinareo mitsangatsangana le ankizy de miverina avy any de mikrosofana indray ny fiainana sitrany hoe mba mitsangatsangana. Dika tsisy avenira mihitsy zany ny tanora malagasy. Tsisy avenira. Satria zay ny andemenareo ny fanany mba tsy hafa miteny am'le fiedina mba asoan'ny firenena. Idinareo ny vavany entinareo mitsangatsangana any Russie. Ity resaka rusiana ty moa zany tena mahagaga anahy mihitsy. Ny ministry Fanirsoa tena niteny an'io, tsy mila an'io. Andeha hanambotry ny arenatsika io, andeha handravandrava ny arenatsika io. Nefa de io, na ny ankizy malagasy ary entina mandeha mitsangatsangana any. Na ny garde du corps ny filoham-pirenena ara misy rusiana. Ny filohan'ny Assemblée nationale, ny filoham-pirenena. Io moa zany de mazava ho azy fa tena tsy matoky. Tsy matoky ny mpitandro filaminana malagasy reo zany. Manambanimbany ny mpitandro filaminana malagasy mihitsy. Tsisy ilana azy, tsisy rahay. Aleo manafatra rusiana. Nefa ohatrinona nefa ny karaman'ireny olona reny. Karaman'ireny rusiana garde corps zareo reny. Ny karaman'ireny tompoko de mahavoaloha ny karama 50 ny miaramila malagasy. 50 miaramila malagasy zay vao mitovy ny karamany anankiray amin'ireny. Fitiavatena zareo, fiarovana ny zareo de aleo zareo miditra amin'izay. Sady efa manambany mpitandro filaminana malagasy ohatry ny tsisy zavatra hay. Dondrona. Atao fitaovana fotsiny. Ny karaman'ireny efa mahavoa karamam-piasa 50 miaramila. Nefa efa nidradradraina teo hoe ambotry ny tsy mila rusiana ozy ny ministry ny Fanirsoa. Hanambotry atsika, hitango ny arentsika, ny arenatsika. Nefa de io mbola ampiasaina io ihany. Tena gravy a. Zay zany le fanovana. Ozy aho hoe diversion fotsiny. Nanaovana ny Raolodina koa en plus mba andrebirebena saintsika hanadinotsika an'le action braquage fanafiana nataony miaramila reny garde corps ny Fanirsoa sy garde corps présidentiel. Sy misy kapisady vitsivitsy. Diversion. Rebirebena any saintsika de mitabataba antsika. Tsy efa adintsika sady ve zao? Adintsika sady.
dia mody miteny amin'izay président de l'Assemblée nationale ary hoe mbola tsy tonga aty ny avy any amin'ny tribunal hanesorana ny humanité. Nasorona hatramin'ny commandant Jimmy, commandant compagnie Tanaville, nasorona satria nisambotra an'ireny, nasorona. Oka aloha fa mbola manao live kely rehefa avy eo miantso. Nasorona hatramin'ny commandant Tanaville satria misambotra an'ireny. Reny tsy tena tsy ilaina mihitsy hoe isy zavatra information foito mikasika an'ireny zavatra reny. Izay ny antony tsy namoahana azy tamin'ny mpanao gazety, izay ny antony tsy namoahana azy tamin'ny télé, tsy niresahana anazy tamin'ny réseaux sociaux fa olona tsara sitrapo namoahana an'ireny olona reny. Nasorona hatramin'ny commandant compagnie Tanaville noho n'iny affaire iny fotsiny. Tena hoe manao tsinitsinina ilay mpitandro finamina malagasy zay te hanao ny asany. Manao tsinitsinina. Sady efa tsy matoky ianao fa aleonao mangala Rusiana. No mbola olona manao ny asany, mbola asoronao amin'ny asany iray ny olona izay manatanteraka ny asany. Satria tsy tianao fantatry ny olona hoe iza marina ilay olona nanao action, iza ny tareny. Afa-baraka tanteraka nareo, miboridana tanteraka. Na ho afeninareo ohatra n'inona ary, fantatr'olona foana io. Tsy nampidirin-dry zalahy eny tsy hafahazany le kapisaty. Zay ny tsy nahamoahana ny tareny fa misy olona mahafantatra foana. Numéro matricule reny misy mahafantatra foana. Dia anaovana diversion amin'izay mody hoe Raolodina korontanina any dia any daholo hoe Raolodina ange tsy olona mpanao braquage variana any ny olona dia ato milamina ihany. Dia nasorona ny commandant compagnie Jimmy. So dia anao fa metsy eo ange ny commandant compagnie Jimmy iny fa ampidirindreo tsy hafaha iny raha vao miteniteny eo. Ampidirindreo tsy hafaha iny. Zay zany no anisany hoe tena mampitsikaiky, mampalahelo amin'ilay situation ny firenena hoe hoaiza tsika ty, hoaiza. Tena hoe mitsangam-boly kely zany na ianao an'ilay resaka an'ilay mopera iny. Ny tanisa, ny vola, ny budget zay mitotona amin'ireny isaky ny ohatra ny Assemblée nationale, ny Sénat, ny ACC. Tena hoe nefa piasan'ny vahoaka dia le vahoaka mampiasa azy manakarama azy mahantra dia zareo migalabona amin'ilay vola. Dia ravana moa zany reny entité reny moa zany ravana reny dia tsy ny Randrava Mikaela. Tena ny compte mihitsy teneniko anareo. Efa fatapatako ihany satria za fa avy niasa tamin'ny Assemblée nationale tao. Asa tao aho. Ny député anankiray fotsiny zany nataoko front izy satria mbola be dia be tsy dia maharaka an'ilay ariary mba hazava tsara. Afaka divisenareo par 5 ilay izy raha te hahafantatra azy ariary nareo. Ny député anankiray 380 millions de francs isam-bolana. Zay ny vola ny anakaramatsika ny député anankiray. 380 millions par mois FMG. Zay ny député anankiray. Mila fantaritsika hoe ohatranao ny vola anakaramatsika an'ireo olona reo. Akoatra ny business, akoatra ny kolikoly, vitsy amin'ireo no madio. Efa manomboka indray mifandeny ny resaka efa henoko daholo mody sous forme fotsiny hoe misy manana zao taona ny bois de rose fa raikitra fa ho raikitra ny bois de rose. Raikitra ny bois de rose. Ny Assemblée nationale, ny Sénat 380 millions par mois. 20 nefa ny Sénat membre Sénat eo fa par mois io olona 20 mandray 380 millions de francs. Reo olona 20 reo 380 millions de francs. Isaky ny sénateur anankiray isam-bolana. Ny député 128 millions de francs malgaches isam-bolana.
dia mbola manao kolikoly ihany. Efa tsy ho velona amin'izany, tsy ho velona intsony. Raha ao alohan'ny fahantrany vahoaka nefa ny vahoaka manan-karama an'zareo a. Ny ACC 278 millions isam-bolana. 278 millions isam-bolana. Dia isika malagasy manan-karama andreo dia jereo inge zareo akoatra ny kolikoly ataon'zareo ao. Aiza ho aiza amin'izany zany fiainantsika malagasy. Dia mody ampiakarina ny karama nefa ny vidin-javatra miakatra koa. Tsy voagéré. Tsy voagéré. Ny olona manodidina zareo olona tokony higadra daholo ireo ny tany sako anareo teo. Nefa zay ny ampitondra fanjakanao. Miteny ny olona hoe vao miditra ny avoloanao a dia matahotra satria tena menace hono. Nao reka reka manao zao reka. Zany hono ny ao. Tena hoe tompon'ny tanàna, tompon'ny bureau mpanjakana, tompon'ny palais. Zany asa atao amin'ny bureauko tao, avoloa tao. Zany hono ny ao. Dia matahotra daholo ny mpiasa raikitra ao ireo dia manaraka fotsiny. Ny geste eraky ny couloir rehetra ny avoloa iny. Zany ao avoloa ao. Tsy maintsy manaraka baiko. Hitanao ihany moa rehefa tsy dia nandeha fianarana firy ny olona mpitondra dia izay ny alehany. Dia nantenaina fa hitondra fanovana, fanavaozana. Ny conseiller corrompu be reo olona andeha tsy nahavitana ny votovorona io centaine de milliards ao nanodikodiny ry Ravelonarivo reny. Rony tiana réal zany, milliards de milliards. Zany ny tantanao, baiko ao. Ry maharanty olona fa tena tokony higadra zao. Madio. Madio. Zareo mianakavy mangalatra ao. Misy ny cause samby atsimo ao dia tsy migadra reny. Fa ny ankizy mandeha mitady fanaovana mitaky ery amin'ny lalabe ery, tsisy basy, tsisy inona, reny no samborina. Hanotofana ny ratsy atao ato. Raha vato manga milaza nampidirina, zareo ihany konikonina miaraka amin'ny zanaka raha vato manga ao. Zareo konikonina miaraka amin'ny zanaka raha vato manga. Le saim-bahoaka mihitsy ny atao ohatran'izao. Dia mody rebirebena amin'ny resaka fédéralisme amin'izay fédéralisme. Fa ianareo mpitondra ihany ny ivadian'ireo côtier reo. Ny fampantana pôkaty io. Io fitakiana fédéralisme ataon'zareo dia mody marana reo dia ahodikodinareo hoe atao ny fitonjanam-pahefana efa décentralisation no resahanareo fa tsy le fédéralisme. Za aloha dia mijery eto. Teneno raha vitan'ireo. Za tsy manao compte fake fa ity ny compte mazava tsara ty. Zay ny teneniko hoe aza mandeha ariariana zareo any amin'ny Merinano fa reo no fahavalonareo voalohany. Reo no modèle ratsy ny côtier. Zanaka côtier maro ny anitra tsy mitovy aminareo. Fianareo tena nimba ny point zanaka côtier nareo. Zay rebirebenareo amin'ny zavatra tsisy. Ianareo no tena fahavalo-pirenena. Nareo tsy mieritreritra anao fifidianana zany. Hipetraka eo 5 ans farafahakeliny. 5 ans farafahakeliny. Zay ny programanareo. Ahodinareo si le saim-bahoaka satria mahantra rebirebenareo. Zaranareo vola. Mba ohatriny isa-tokantrano moa reny vola zarainareo reny. Ohatriny isa-tokantrano. Za hoe mbola tsy nahita hoe ity zany ny filoha dia ny vadiny ny conseillère koa dia mandray karama koa. Zay ny zava-misy ao. Ny filoha dia ny vadiny ny conseillère dia mandray karama koa. La honte. Baraka. Baraka vondraky. Baraka vondraky. Président dia ny vadiny conseillère dia mandray karama.
nareo izy mandalo taty à France moa tsy de mampanina fa izy olona rehetra nge mba te geste koa na bon vidy resaka rojo 270 000 euros tena manasagnagna vao tonga fitondrana anao de mividy rojo volamena anao 270 000 euros satria mandalo aty à France zay tena hoe manaonao foana anoloan'ny malagasy tsy misakafo ny mpianatra tsy mandray bourse mpianatra votovorona hoa tena ny antso anao madame Lewis tena mba teneny ny bourse anay fa zay nge tsisy sakafo nareo de miteny ana foana hoe taizanao tamin'ny Rajoelina dikan'izay zany tsy tokony teny tsy zay ve nanonganana ny Rajoelina teo tsy zay ve nanonganana ny Rajoelina teo mbola tsy afa-po nareo de tokony tsy teny an'ity zany izay ny atao hoe expérience vécue zavatra efa hita teo tsy tokony averina tsony fa tsy vao miteny de taizanao ny tamin'ny Rajoelina ty nge fanavaozana izay nge le izy fa tsy hoe zavatra hoe nataon'ny Rajoelina zany de mbola averiny ty de tsy teny zany fanavaozana ity zay ny fanarana fanavaozana ty fa tsy hoe taizanao tamin'ny Rajoelina de nahita zavatra tsy nety zany tamin'ny Rajoelina tao de tsy maninana averiny ty za tsy manaiky nanina zany tokony tsy nasorona zany Rajoelina raha zay ny tianareo atao tokony jerena tokony navela eo foana izy hoe Rajoelina mitetsika faritra mitondra artista tokony ajanona ny artista ozy IPRRM fanavaozana io tsy izy ihany nga manao anazy eo tokony mijery tokony mamboly mamokatra atsika fa tsy mety fizarana vary eran'ny tanàna io sy fizarana vola io izy ny ataon'izy io izy ange nataony io manao copie-coller tokony mba mitana ny teny nataony izy ara tsy manaja ny teny ataony tsy manaja ny teny ataony izy nivakiny mihitsy ny tamin'ny 14 octobre angamba izy iny hoe ausoloana ny Sénat ny foanany ny CENI ny ACC ny Assemblée nationale fa nga izy nanaja ny teny nataony zay ny tenaka manomboka aminao le fiovana monsieur le PRRM fa izy zao de manomboka tena manao sary adala tanteraka izy satria fa manomboka mahazo tsiron'le vola izy ny tokony miova voalohany aloha fa tsy forcé niova ny olona za moa isaorako ny général moa miala tsy indrindra am'le resaka grady isaorako ny Pukulas mba nanova azy kely nivoaka tao fotsy de lasa nivavaka manko izy tao satria ohatran'ny olona voan'ny problème rehetra matetika atsika mahatsiaro an'Andriamanitra zay tena mahamenatra indray hoe misy problème kely de mivavaka anao avy eo misy menatra eo anatren'Andriamanitra maninona moa za ty rehefa tena voadona mafy tena mivavaka foana isan'andro indray misy adino za moa tsy anjely za tsy zanak'anjely toy izay koa PRRM zay isaorako ny Pukulas eto hoe izy ny tena nahatonga anazy lasa mpiandry rehefa tavy eo amin'ny fonja aleko lavitra mieritreritra ny misy mpanakanto gasy anankiray iarina mba azon'olona rehetra iny rehefa misy zavatra mahavoadona de mahatsiaro an'Andriamanitra fa ny fitadiavany ny fivelomany dio resaka hira io de tsy maintsy niverina amin'io satria te velona mba ialana amin'le alatra iarina zany tsy nisafidy andeha angalatra izy fa aleo niverina amin'ny ny hira izy fidiram-bolany de mandiery izy de mahazo vola avy eo tonga daholo ny olona mijery azy tsy midika zay hoe niala ny Andriamanitra izy fa izy mila vola mamelona zanaka izy mamelona ny tenany izy fa tsy te hangalatra zay ny ka niarina zay merci aleoko misaotra n'iny vehivavy iny ny atsembohan'ny tavany ny nanany hanina
fa tsy hoe voan'ny problème anao avy any amin'ny fonja anao de nisy olona nitarika anao de nanao mpivavaka anao de akanjo fotsy anao de nitsapan'Andriamanitra anao nomena ty toerana ty de adinao tanteraka Andriamanitra fa aleonao anoloan'ny vahoaka sahirana de aleonao mangalatra mameno paosy de ny olona alainao daholo olona mafia daholo reny conseil-nao ahoana moa zany anaovako conseil-ny Ravelonarivo iarako miasa amindry Maharanty iarako miasa amindry Unitina Realy zay nataoko hoe cause toliara ve adinareo vahoaka malagasy nge no entinareo adinareo hoe fantrana nge no vahany adinareo hoe fifidianana nge no atao andamina fifidianana adinareo tanteraka mihitsiny aleko mieritreritra ny arinao tena hoe niatsembohan'ny tavany ny nanany Andriamanitra mijery olona alohan'Andriamanitra mijery olona ohatran'ireny iarina tsy mangalatra volam-panjakana fa niatsembohan'ny tavany ny nanany natao resaka be reny tamin'ny réseaux sociaux fa za chapeau amin'ny vehivavy iny ary merci anazy fa ianao zay mpitondra fanjakana tsy mino hoe niatsembohan'ny tavanao ny nananao niatsembohan'ny malagasy ny nohaninao ianareo sy manodidina rehetrarehetra ny tany sako teo reny niatsembohan'ny ny fahorian'ny malagasy ny ranomason'ny malagasy no hoaninareo tsy possible hoe anatin'ny firma fa mividy tranona miliara zany nareo mividy volamena mividy inona tena hoe zay fa ianareo zany mieritreritra hoe totofana foana hitotofana zany zavatra misy zao totofana arovana za tsy azo amin'izany za tsy azo amin'izany na manohana anao za rehefa tsy mety ny ataonao de avoakako za tsy sikombakomba aminao zany za aza le mena hoe ianao madame manina raha atao amin'ny MP zany resaka zany fampiresanareo ary za tsy azon'izany za tsy hoe influenceuse za zany de rebrebena andesina manao vakansy any Rusy za tsy azon'izany za afaka manambola anaovako vakansy na ho any Rusia na ho any Amerika na ho aiza za manambola anaovako vakansy fa ianareo ny faiblesse-n'le olona hainareo faiblesse-n'le zaza malagasy satria tena hoe anatina fahantrana lalina tsy manana fahefana andeha tsangatsangana ty ary de ataonareo an'izay na tsy manana mbola nova vakansy za tsy ho azonareo amin'izany na za atao amin'ny fitondrana io maro ny zavatra tsy nekeko tamin'ny fitondrana Rajoelina io zay nitenenako foana zay anisan'ny tsy nitiavana anahy teneniko anareo zany za tsy azo amin'izany za teneniko na hiteny anareo eto hoe taizanao tamin'ny fitondrany Rajoelina zany mihitsy ny problemako tao zany za tsy tia député ho miady eraky ny tanàna hoe orange de hiady eraky za tsy tia an'izany miteny koa nareo taizanao tamin'ny Nidoni zay maty tao amponja de mahaiza makalesona fa tsy zay olona rehetra mitrotra de hogadranareo koa ianareo ny tena fahavalo voalohany zavatra hitanareo fa tsy nety teo averinareo taizanao tamin'ny Nidoni tsy niteny tamin'ny Rajoelina iny taizanao tamin'ny Nidoni zany ataonareo de zavatra zay mihitsy ny tsy ekena nefa zay no averinareo na fitondrana io dikan'izay tsisy dikany fanovana tsisy dikany le fanovana vo maika pura satria tena nareo tena isa manao modely ratsy surtout ho an'ny Cotier image ratsy tsy nareo mbola tsisy raha fahaizanareo fitondrana io zanaka Cotier tokony manam-pahaizana ambonnareo
tsisy raha hainareo raha tsy mangalatra manabotry firenena, mandafy ny harem-pirenena fa miditra amin'ny bois de rose nareo, manondrana ny harena-kibon'ny tany volamena, fa tsy nieritreretinareo hoe indray andro any mety misy zana-côtier hitondra firenena manam-pahaizana. Sombanareo le izy, nareo manimba ny zana-côtier, image ratsy ny zana-côtier nareo. Zay sy zay moa zany ny resaka antsika androany. Fa ialako tsiny amin'izay tezitra hoe ianao miteny foana, za tsy maintsy miteny za. Fa reny moa zany vola raisiny eo amin'ny ny mpitondra fanjakanao efa nitanisaiko teo le vola afaka verenareo jerena zay tsy naharaka. Hoy tsy ho anahy ny tenenako eto fa ho an'ny malagasy rehetra, surtout ho an'ny malagasy saina zay miandrandra fanovana, tsy ho anahy rery. Ary za misy anahy daholo reo foko 20 reo. Za bara ny raiko avy Vangaindrana Tesaka, ny zanako Teraky Diego, ny zanako Romianada avy Voemara. Zay ny teneniko hoe tandreny tsy voarebireby surtout ny tavaratra tsy hanao an'izany reo. Sahirana foana nareo mitaky federalisme. Tsy hanao an'izany. Tsy hanao an'izany reo. Zay teneniko hoe aza mandeha aty amin'ny ampovoantany miady. Fa na fitondrana raha tsy hanao an'izany. Fandrebirebena anareo fotsiny zany. Tsy hanao an'izany. Na PRRM tany sava tsy niresaka an'izany. Zaho tena tiako hoe nisy ray taminareo teny hoe PRRM tsy resaka fitsinjaram-pahefana ny resaka eto. Manina efa federalisme atsika zao. Fa ny rariana zany ny angatana mba hoe effective. Zay mba ny rariana mba fa tsy mijanona lalana fotsiny, tsy mijanona taratasy fotsiny. Tsy niresaka an'izany PRRM, federalisme ny resahana. Zay iainantsika amin'izao, efa izany iainana amin'izao. Alefa ny vola makany amintsika dia tsika amin'izay mantanteraka ny asa avy eo. Zay foana. Zay ny antony isian'ireo commune sy district reo. Efa misy zany, fa tsy hoe zavatra efa misy ny andeha lalaovanao ny sain'ny vahoaka. Zany ny iainantsika amin'izao federalisme zay. Non, décentralisation. Décentralisation ny iainantsika amin'izao. Izay ny tenen'ny filoha tsy ny fitsinjaram-pahefana io. Fangahanao anao mpitondra fanjakana ve dia tsy hanao zay ny iainana zao, tsy zay nge leny takin'ny vahoaka. Fa zay ny tena hoe aza mpanofisin'olona tsika dia aza ampiadian'olona amintsika samihafa vitsy tsika. Aleo mifankatia mirahina dia miaraka manapaka amin'izay inona no mahasoa. Mitabe tsy lany mamba, zay misaraka vato, zay misaraka fasika, zay mitambatra vato. Tsika ny tokony irahina tsika. Tsika rehetra io. Raha mitamfatsika misarasara ka tsy afaka anao inona, tsy afaka iady. Olona vitsy ve andeha iady amin'ny mpitondra fanjakana, iady resaka fahantrana, izany ny problème atsika zao, fahantrana. Fahantrana. Mila fitantanana tsara, mila olona mpitondra tsara, mba olona mieritreritra an'izany. Fa olona tsy hanao raha tsy mbola mpanjakana, anagadragadra olona. Jereo nge renseignement be dia be mijaly. Enjanao no mahazo ny colonel Patrick ao. Tena hoe mafy. Jaly. Fa zay moa ny zava-misy mirary reny olona voafonja reny tsy maintsy voaka foana rehefa misy mpitondra manaraka. Fa dia eto antsika mianakavy moa samy mijery eto, samy manaraka ny tantara. Mankasitraka antsika rehetra vita ny androany tantara vaovao eto foana za, ary misaotra anareo zay mizara vaovao aty amiko aty fa pitako eto tsy maintsy mirecoupé tsara za vao mizara vaovao. Recoupé tsara. Mankasitraka antsika rehetra samby ho tahin'ny tompo
Fiadanana ho an'ny tokantrano tsirairay avy, tsy adino zay satria tsika malagasy dia fahantrana tsisy hanina tsisy akibo, politikan'ny kibo ny tena problemantsika voalohany eo. Fiadanana ho an'ny tokantrano mba samy ahita ny rariny. Mankasitraka daholo Madame Lewis, mirary soa.